Manana ny ambarany ihany koa ny solomavim-bahoaka avy amin'ny vondrona politika mapara manoloana indrindra ny fanolorany Premier Ministra ny fandarana asany amin'ny fanatanterahana izany. Nanamafy ny solombavam-bahoaka avy amin'ny mapara fa tsy mifanaraka amin'ny andininy fa efatra amin'ny dimampolo amin'ny lalam-pandrenana ny fomba nanendrena ny Premier Ministra ny jeneraly Raverinarivo Jean. Valambefapolo ora mialohan'ny anoloran'ny Premier Ministra vaovao ny fandarana asa fanatanterahana ny politika kabe fanjakana, mbola miandro ny didy avy amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ny solombavam-bahoaka avy amin'ny vondrona mapara miaradia amin'ny andriamatoa Andry Rajoelina. Aminay aloha ny Premier Ministra tamin'izao zany satria nisy an'ilay rakety nataonay any amin'ny RCC dia mbola mahatsapo izay zany fa tsy nanaraka ny article 54 ny fanendrena azy ka dia mbola miandry zany sy efa nyny RCC. Raha nanontaniana ny momba fitoriana napetraky ny solombavam-bahoaka mapara momba ny fomba nanendrena ny Premier Ministra ny filohan'ny RCC dia laza fa didim-pitsarana no avoakany eo anivon'ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana amin'ny tsiraray ity. Zavatra samihafa ny anankiray avy io hevitra mena fa ty didim-pitsarana ny voaka avy amin'izay fotoana zay mamety azy fa tsy azo afanganina fa zavatra sarotra ary mila fandiniana lalina zay zany ohatrany hoe aiza ireo elabe fa tsy azo atao maimaika sy fahatany io zavatra io fa tsy maintsy alalinina sy lanjalanjaina amin'ny madidim-pitsarana zay. Tsy nilaza kosa ny fotoana nataterahana ny fitsarana ary amoahana ny didy momba ny fanendrena ny Premier Ministra ny teo anivon'ny RCC. Ny fanontaniana mipetraka dia ny hoe didy anamafy ny toeran'ny Premier Ministra sa hanozongozona azy no avoakan'ny RCC. Mialohan'ny alarobian'ny loran'ny Premier Ministra fandarana asa fanatanterahana amin'ny politika kabe ny fanjakana ve no amoahany eo anivon'ny RCC ny didy momba ny fitorianana nataon'ny solombavam-bahoaka mapara.